fikambana mahery nefa jato no tonga namonjy ny fionambe nasionaly nireo mpampianatra mivondrana ao amin'ny anefa aty Toliara no nantanterahana izany. Antony telo no nanaovana ny ity fionambe nasionaly ity. Nampiarahana tamin'ny fifaninanana ara-panatanjahantena tsekoly ny hetsika mba hahafahan'izy ireo manara-maso ny mpianany. Mizara ho teboka telo ny hetsika izay nataon'ny groupe anefa. Eo aloha voalohany indrindra ilay congresse nationaly na fionambe nationaly izay ataon'ny mpikambana rehetra manerana Madagasikara. Ny teboka faharoa dia ny fanehoana fa dia misy syndicat izay heverina fa anisany ireo manana tanjany ihany koa ao anatin'izany ministera fanabezam-pirenena izany, na dia teo ara ny ma syndika zandrany. Ary ny teboka fahatelo toy ny mpiasam-panjakana rehetra dia mendrika mba hisitraka hiaina n'izany fialatsasatra amoron-dranomasina izany ny mpampianatra amin'izao fotoana izao. Mbola misy ny olana sedrain'izy ireo ankehitriny. Ny karama dia ambany ary tsy mifanaraka amin'ilay ezaka tao, satria na ny fotoana hiasana ary nge ny ankabeazan'ny mpampianatra no ilay fitiavana ilay zanabahoaka dia miasa ivelan'ny ora tokony ampianarana. Eo ihany koa ny olana resaka fampitaovana, satria dia amin'ny lafiny fampitaovana ihany koa dia maro ireo fitaovana izay mbola ilay mpampianatra anatanterahan'ny asa izay mbola tsy ho ampelatanany. Marina fa misy ny ezaka ataon'ny fanjakana foibe, marina fa misy ny ezaka atao ministera amin'izay resaka fampitaovana na fampifanana izay. Aminay izany dia izay fototra ray voalohany indrindra aloha anatsarahana ny kalitaon'ny fanabeazana. Naneho fisaorana ny fitondram-panjakana izy ireo satria hiakatra manomboka amin'ny ity farany volana ity ny karamany.